Teo izy nantsaka. May be mihitsy. Teo izy nantsaka. Teo izy nantsaka. Lala teza mipetrapetraka fotsiny zao alazainay mamana ianao mamono mama mama. Maninona? Zay vonoina fotsiny. Aiza izy? Ahoana ny zanako vonoina ry Nina? Ahoana ny vonoina Nina? Ahoana ny vonoina ny zanako? Maman'i Lita, maman'i Liko. Ahoana? Misy itadiavanao ahy angaha? Nahoana ny ankizy no asiam-maina ry maman'i Lita? Mamely ny aka tsy maintsy asiako fa zaza maditra. Zay adin'ankizy avo vera matoa ka dia norisory. Rehefa tsy faly re izato ianao, andeha re mitory. Tandremo ny vava sandoava patate fa lanjalanjao a. Raha misy alahelo aza mahery an-trano fa vy fanao. Zaho anie akory tsy misotasota na hoe milady. Voako tao fa ny heriko ampy ny sandrim-behivavy. Ianao indray izay mitaky ny mamo miantso polisy. Raha toa ny sandry no tadiavin-dry, ny aty koa misy. Hatsaky farany resakanao satria aho zandry. Midina ry kala mitavana vitrana f'zako miandry. Aleo avy eo, aleo avy eo, ho hitako asiako avy hatrany. Aleo avy eo, ataoko mijaly sy mitomany. Aleo avy eo. Avereno kely hoe ty vavan-dry ary tava-tsoavaly. Zay ela zay aho tsy mba niteny ary tsy mba namaly. Za koa anie tsy mataho maso mena fa lazaiko an-dry. Mivandravandra ato maso tsoavaly tsy aladonirony ty. Ahoana zany no mamely? Any ianao mamely ny hafa. Ahoana tsy hamely ny hafa ianao? Mamely ny any ianao e. Mamely ahoana mamely ny hafa? Tsy mahalala mamely. Ah, tsy mahalala izany mihitsy aho. Aleo reo asiako. Aoka re ramatoa. Asiako kely fa mitady aho. Aoka re ramatoa. Dia io avy io no analala. Aoka re ramatoa. Aleo reo asiako. Aoka re ramatoa. Potika teo raha tsy voatana. Aoka re ramatoa. Izaho no mba iva hazava zany. Aoka re ramatoa. Andao le kilalao ry Lita. Ty mitovy avy amin'ny mama mofo a. Andao letsy a. Zay adin'ankizy avy be moravana no entina nimba ny fifankatiavana. Teo izy niady ny fandritarita. Efa miombona rehefa afaka iray minitra. Koa iza dia iza no voa amin'izany? Satria ireo ankizy dia miombona ihany. Ny fahafaham-baraka baretsy fafy. Raha ny ankizy no atao.